Ijana ao anatin'izay vaovao fonina izay any isika ho marihana ny 15 taona ny ny antoko-pihira tsanta vaovao ao amin'ny FJKM ambony loha Jerosalema. Misy ny hetsika goavana entin'izy ireo anamarihana ity tsingeritaona ity. Toy izao moa ny fanazavana ho entin'ny komity mpikarakara. Misy zany hetsika karakarain'ny antoko-pihira tsanta vaovao ao anatin'ny fankalazana ny 15 taona an'izany antoko-pihira zany tafiditra indrindra koa ao anatin'ny fankalazana ny 15 taona ny fiangonana. Dia misy hetsika vitsivitsy karakarain'ny antoko-pihira amperinasa ary koa reo mainty milaly ao anatin'izany antoko-pihira zany voalohany indrindra amin'ny alahady zao misy fiarahana amin'ny sakafo karakaraina hoety manana ny zany fankalazana ny 15 taona zany. Azahoana mividy fanamafisam-peo nzany antoko-pihira zany hoentina ihany koa manolotra fanomezana ho an'ny fiangonana noho ny zany fankalazana ny 15 taona ny fiangonana zany. Zay ny amin'ny lahady zao, ary ny tena anankiray zay lehibe koa dia ny fitoam-bavaka zay karakaraina miaraka amin'ny fiangonana amin'ny 14 ny volana Desambra, zay fiaraha-mivavaka ivon'ny toera no ivony zany fankalazana ny 15 taona izany. Hoentina indrindra koa zany anasana ndreo rehetra zay nandalo tamin'izany antoko-pihira zany hiaraka miombom-bavaka hiara-idera sy ankalazana an'Andriamanitra noho nyzany fahatrarana n'izany fotoan-dehibe zany, zany jobily volamena ny antoko-pihira tsanta vaovao izany. Arak'izany dia manentana indrindra reo rehetra zay nandalo tamin'izany antoko-pihira zany ho tonga anatrika an'ireo fotoana zay voambara teo aloha teo eo ny fiaraha-misakafotsika zay atao any amin'ny kafe Dapasimbe amin'ny alahady zao. Efa misy zany ny fiara fitaterana maimaim-poana ho an'ireo zay tsy nitondra fiara, dia any ny fotoanatsika hiara isakafo any. Dia manarak'izany mbola mety misy ihany koa ny ambokambon'ireo karatra fanasana zay azo raisina ao am-piangonana amin'izany fotoana zany manentana atsika mpiara-mivavaka rehetra, ny kristianina rehetra, indrindra ho atsika mainty milaly zay efa nandalo tamin'izany antoko-pihira zany hiaraka ifanotrina amin'izany fotoana zany. Ary eo koa zany ny 14 ny volana Desambra zay ivony zany fankalazana ny 15 taona ny antoko-pihira tsanta vaovao izany fiaraha-mivavaka amin'ny fiangonana FJKM ambony loha iarahantsika rehetra midera sy misaotra mankalaza ny anaran'Andriamanitra, ary indrindra raha sitrapon'ny tompo dia manolotra ny mba hanjara biriky ny antoko-pihira tsanta vaovao ho an'ny fiangonana zay mankalaza ihany koa zany 15 taona ny fiangonana izany.